Kolo FM manolotra ho anao Ny Herendoza, tantara nosoratan'i Anjarasoa Avotry ny Aina. Ho velomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'i Anita, Niravo, Sofaniry. Mandray feo Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa Djihad. Andro voalohany. Neny a! Neny! Efa mivaly ny baka. Marina ve kay? Ka izany teniko an'i Neny izany hoa, efa mivaly alina hoe. Ka tsy andao jerena haingana aloha ny anaran-driako. Hum, atao amin'ny telefaonina ato fotsiny anie izany dia vita ry Neny e. Izany ve? Ie, eto ihany izany dia vita. Ao anie omeo aty ny telefaonina Neny hanaovantsika azy e. Hay, ka ty ariko. Miditra ato an. Dia maka ato amin'ity. Oay, tena mangovitra be ary Neny a. Matahotra aho. Za koa izany ohatran'ny latsahan'iny ireny maheno an'izany ko. Ndraso, iny fa mangataka numéro d'inscription. Ao ve ry kiala fa mitaitaina be aho. Andry kely Neny a. Andraso e! Oay! Io! Io fa afaka ary Neny a! Oay! Afaka baka ihany ary Neny a! Sady mention bien izy ato. Oay, ity izany hafaliako marina mafy arahabaina akia ny zanako fa tafita soamatsara. Etsy fihiniko sy rohako aloha izany zanako izany. Misaotra betsaka, misaotra betsaka anao Andriamanitra. Misaotra betsaka Neny a! Faly be aho. Mila tsy ho hitako sy asiako ny aiko marina e. Asa izay ho hafalian'i Dada izao raha tonga izy avy eo. Ndao ataontsika surprise aminy ry Neny a! Shisy, aleo tonga dia tenenina fa efa reraky ny asa izy e, sao dia hivadika zavatra hafa eo izany. Izay tokoa aloha e. Oay, izay ary izy fa tonga. Ah, tonga aho e! Tsara maraina Dada. Hum, tsara maraina nareo mianaka. Ndry, efa misy inona no ohatran'ny miramirana vao maraina nareo izany? Hein? Hum, andraso. Maninona ary e? Fantatro. Afaka baka le zanako e. Eny nefa. Oe! Dia arahabaina izany aloha ny zanako e. Andray izany hafaliako maheno an'izany marina. Tonga amin'ny hiron'ny fihirana hoe Endre izany hafaliana. Avia aloha finiko mihitsy aloha izany zanak'i Dada izany e. Misaotra betsaka Dada. Fa ahoana izany no tonga dia nahaizan'i Dada fa nivoaka ny baka? Polisy ange ny asako e. Efa hatramin'ny alina izany no efa henoko fa tsy niteniteneniko taminareo aloha fa andrasako tonga aty an-trano mihitsy aho vao mijery tsika hoe afaka ianao sa tsia. Oh, ka zay koa anie vao teo no naheno e! Za nandeha nividy kafe maraina teo no naheno an'izany resaha mpividy tao teo, dia tonga dia nihazakazaka be aho nody niteny an'i Neny dia niaraka nijery teto izay. Izany anie ho'a ry Franck raha tsy tena ohatran'ireny latsahan'ny varatra ireny mihitsy aho naheno an'izany teo e! Ary za hozy ianao ka, hein? Tsika ange ka samy miara-mitaitaina ao anatin'izao e! Humm, fa tena sambatra mihitsy aloha manana zanaka iny ohatran'ity sombin'ny aiko ity ka. Aoriana e. Fa mention inona tokoa moa izany no azon'io zaza io e? Aleo dada mihitsy no asaiko mijery azy fa ity mbola eto mihitsy anie ilay izy e. Io. Andraso aloha e. Io. Andriakako. Hay tena tsara mihitsy a! Avy mihitsy aloha câlin bien ary dada ka. Mention bien mihitsy kay ko. Hum, de tongava amin'ny tanjona irina ny zanak'i dada e. Tazomy tsara ny fahendrena fa eto foana dada sy neny hanampy an-dry. Zay ihany akia ry Mariano hafatra avy aty amin'i dada. Endre tsara. Fa ahoana kosa moa no hoe avy aminao irery e? Avy aty amintsika hoe? Oay, azafady ary amoa ry vadiko a. Avy aty aminay ary e. Misaotra betsaka re ry dada sy neny a. Hum, ka hono ary Maria. Inona amin'izay ary izany ny cadeau tian-dry omena an-dry e? Fa angaha tsy hoe hoentin'i dada sy neny mandeha manao vacances indray? Hum, ary mahatadidy izy kay e. Za zao mihevitra hoe adinony ireny rehetra ireny. Dada kosa e! Dia tena mihevitra ny zanakao inona mihitsy ianao ity e! Mention bien anie io e! Ee, mba vazivazy ireny ary izy mianaka fa inona ary ity ataonareo ity a? Dada sy Neny ô! Ahoana akia? Za ve mba afaka midongy zavatra hafa ankoatran'izay aminareo? Inona ohatra? Za ve mba afaka mahazo telefaonina amin'izay? Eny tokoa e! Hum, sady ilain-dry amin'ny fianaranareo ihany koa nge izay e! Hum, ka izay mihitsy manko. Ah, eny ary e! Ao fa hanao ezaka Dada. Dia farafahatarany ry alohan'ny hiditra eny amin'ny université mahazo téléphone. Hoe merci beaucoup papa chéri. Ary ny an'i Neny izany mba inona ny azony amin'i papa ka? Ka ny fitiavana efa lasa nambongadiny ka mbola inona koa no ilainao ankoatran'izay ramatoa ty a? Nareo ireto reto dia mampiomehy ahy mihitsy ka. Ka marina kosa ange izany e. Sa ahoana akia ry malala? Ah, io ny a. Ahoana izay? Hum, hono a. Hum? Aiza moa izany ny toerana mba tian-dry hoe tsara andehanantsika hanao vacances e? Tsy haiko. Toamasina manahoana? Humm, efa somary nieritrereto kely ihany fa tsy haiko hoe maharesy lahatra antsika ve sa any Manambato ohatra? Mety koa izao any ka. Sady mba efa tsy dia saro-dalana intsony any izao. Ka andao atao any ary. Ah, ka raikitra izany e. Andraso aloha antsoina ary Maria e. Maria! Ahoana tompoko? Avia e, vetivetika anie ianao azafady e. Ho avy e! Ahoana izay ry dada? Hum, ka tsy izany anaka aho fa mifampiresaka eto izaho sy renin-dry dia hoe atao any Manambato ilay vacances ka asa raha hoe mety amin-dry sa ahoana? Za angaha dada mandà izay misy eo izany a! Rehefa izay no tapaka dia mety foana. Hum, ka mety amin-dry izany e? Eny hoa, mety foana. Eny ara fa dia any Manambato izany tsika no mandeha ko. Hum, dia rahoviana izany tsika no mandeha? Ka tsy maintsy mbola hampiditra congé aloha dia rehefa mivaly izay dia mandeha tsika fa ny raharaham-pirenena moa ity mbola hitandremana fa misafotofoto. Humm, marina aloha izay e. Eny ary e, miandry an'izay izany tsika ko. Izay ihany no iantsoanareo anà? Ah, izay ihany fa ndany leroa hoe hanao zavatra e. Eny ary e. Fa tena mba hendry rangahy le zanatsika, tena marina e. Eny ho'ako. Fa hono ary iny e. Hum? Ianao ve aloha efa mba nahita hoe iza ny lehilahy mba efa mifanadaladala amin'izy iny e? Hum? Ah, hatreto aloha mbola tsy nahita aho e. Ny any ambadika any no tsy haiko. Kanefa anie izy aza dia tsy mivoaka ny trano firy akory e. Raha tsy eo ambody ordi mijery documentaire, dia mijery dessin animé dia mamaky boky. Izy koa moa mbola tsy hitako hoe tara fidiny izany mihitsy. Hum. Sady amin'io tsy mbola manana telefaonina. Ka izany mihitsy. Toa tena tsy hitako ka. Fa hono ary Franck? Hum? Te hisaotra anao foana hoa za e. Ny amin'inona ary io ny a? Ka ny amin'ny fitiavanao anay mianaka ako. Na dia teo aza ny toerana misy ahy taorianan'ireny loza nahazo antsika ireny dia tena hoe tsy mbola niova ny fitiavanao anay fa mbola eo foana ianao. Ah, zao ry ony a. Hum? Ianao nge efa nekeko teo ambonin'ny alitara e. Efa nanao ny eny tsika ho mandrakizay ka inona indray moa mbola tokony hovako e. N'inon'inona mahazo anao an, n'inon'inona dia efa antsika ilay natao hoe iray mandrakizay, ka na iny kidona na iny kiantra dia efa enao ana za anao. Misaotra chérie a. Dada, hmm? ndao tsika mba hanao pause kely eo amandraka dia sady mba haka sary koa e. Ohatran'ny hevitra mety koa izany a. Hmm, ka lasa taraiky be nge tsika reo hijanonjanona ry zareo e. Mbola lavidavitra ihany Manambato. Ndao moa e, mba vetivety fotsiny ange e. Ndao moa dada. Sady mba maka aina koa anie amin'izay e. Sady ny lalana mbola lavitra rahateo. Eny ray arako. Ao fa resinareo mianaka ao fa mijanona kely eto ny fiara zany fa tsy ela. Merci dada. Tena mahafinaritra kosa ity toerana ity an. Eny hoa retsiko. Andao aloha haka sary etsy amin'ny hazo etsy. Dia eo nareo mianaka aloha fa za aloha etsy amin'ny sisiny etsy e. Olombelo tsy akoho moa ny tenako. Dia dada kosa ve tsy haka sary araka aminay e? Mba sarintsika iraisana kosa anie ity ry dada e. Avia kosa lesy fa inona ary ity a? Ka poritra ange ahy e. Ao ary aloha alainy ity indray mandeha ity dia rehefa avy eo indray. Mba izay ahay. Ao dada eto afovoany dia izaho sy neny amin'ny sisiny. Izao. Izao mihitsy. Izao? Ie. Izay. Ao ampiana iray farany dia izay e. Ao ovay indray ny fijoro. Zao. Aa, mahazo mandeha amin'izay ve fa poritra be e? Afaka mandeha amin'izay ary ianao e. Franck a! Mitandrema fa misy tomobile mafy be iny a! Oay dada! Andriamanitra o! Franck! Dada! Oay le ty e! Tena saika voadona marina mafy. Zany raha hitako mihitsy ny niavian'iny teo. Soa ihany fa naingana le sofera fa ratsy zany, ratsy be a. Dada, tsy naninona ve dada teo? Ah, tsy naninona ka. Tena saika ratsy iny. Tena azafady ry zareo fa zany tsy nijery a. Mahazo manohy ny lalanareo reo fa tsy naninona. Tena miala tsiny indrindra e. Mba mitandrema moa manaraka ry Franck a. Zany raha tsy efa tena kely mihitsy ny aiko teo a. Hum, eny re fa na dia izany aza ange tena tsy hitako mihitsy ny nahatongavany iny teo e. Eh, tongotsika ry izy mianaka. Oay e! Hay ve ohatran'izao ilay manambato e? Eh, za koa aza mba tena mitolagaga ohatran-dry koa anie. Tena kanto ry zareo a! Mbola eto an-tany ihany ary ve tsika izany sa efa any am-paradisa? Sa ny saintsika koa no efa doton'ny rotoroton'ny renivohitra ao? Ah, fa tsara kosa aloha ilay toerana e. Eh. Manankarena rangahy ilay Madagasikara. Fa aleo angambany hiantso an'ilay olona mahita an'ilay trano amin'izay e. Aiza moa ilay numéro tao? Hay ity. Allo? Eh, salama tompoko. Ein ka efa tonga aty izay e. Eh, vao zao mihitsy efa eto. Ay, mahitsy foana. Ay. Ein ka tonga dia mijoroa eo izany ianao e. Ah, ny fiara hoentinay moa izany Rexton mainty. Eh, eny ary e. Ah, ah, fa tsaratsara angamba mba sakananao izay rehefa hitanao. Eny ary e. Ah, aiza hono? Hum, manaraka an'ity lalana ity foana hono dia tsy mivilivily e. Efa ao loloha any izany izy miandry antsika ko. Ay e, ka andao ary tsika izao. Ka andao arako. Ah, salama tompoko. Ie, miarahaba anareo tonga soa aty Manambato e. Salama tompoko. Salama e. Misaotra betsaka dia tratra soa koa ianao. Ie, ka izany no Randria e. Dia izaho ihany koa no mpiambina an'ity tanàna ity. Dia ato izany nareo no hipetraka mandritra ny fivahiniananareo aty an? Eh, faly mahafantatra anao izany Monsieur Randria. Ie. Ny anay kosa moa dia Franck, dia izy no nivadiko. Dia i Maria kosa ny zanakay vavy tokana. Misaotra dia faly mahafantatra anareo koa e. Ao e, mandrosoa dia avy dia ampidiro ny fiara ka toerana eto e. Eto no ametrahanareo ny fiara, eo atao. Eny ary e. Izay avy tonga dia hiditra an. Ndany e. Hay kosa tena tonga dia mahatazana ranomasina tsara ve eto an. Ie, tsy mandeha lavitra intsony fa vao mivoaka ny trano dia tonga dia milalao rano ko. Fa izao an, raha hividy zavatra na hijerijery tanàna no mila mandeha tongotra kely miverina any amin'ilay lalanareo teo ihany an. Ah, tena mahafinaritra ka. Ah, Ory Maria! Ory Maria! Ao ampio amin'izay hampidina an'ireto entana ireto e! Eny tompoko. Ao fa ampiako nareo hitatitra ny entana azafady e, tsy maninona. Ah, ok izao re Monsieur Randria a! Aleo ataonay ihany fa tsy maninona ange io e! Tsy olana re izany e! Za kosa ve dia hijerijery fotsiny eto e! Sady aza asiana Monsieur izany fa ataovy fotsiny hoe Randria dia ampy re e! Hum, ka mba mari-panajana anao kosa ange izany e! Fa eny ary fa tsy maninona e! Ao fa atao an'izay izany rehefa hoe izay no mety aminao ko. Kolo FM nanolotra ho anao Ny Herendoza, tantara nosoratan'i Anjarasoa Avotry ny Aina. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i I Anita, Niravo, Sofaniry.